Magnano coucou ndraiky. Kabary zio ty resaka DJ, DJ zegny koragnantsika zio. Bon, tsy koragna lava e, fa juste koragna mandehandeha. Le hafatra tiako ampita zegny zao, maro moka raha regninay mikasiky DJ, zay bôka artiste, anareo DJ, donc izy koa zegny entre artiste ndraiky DJ tokony misy connexion karaha ataon'ny musicien ndraiky artiste, aminakahy manokagna edy e, surtout zegny amin'ny ataoko epoque misy antsika zao io, zegny hoe zegny mondialisation moa fivolagnandreo izy igny tsy haiko sa modernisation tsy azoko onony fa izy io zegny tsy mifankalavitry raha roe, même musicien même DJ. Le tiako aviagna zao, ny raha regniko bôka io zegny resaka radio trottoir fô, kela hiranao hozy ôlo zay kôfa tsy tian'ny DJ io tsy handeha, le handeha tiany koragniny zegny tsy hi-circule satria nagnino? Miodika amy bar anao DJ mitana platine, miodika amy boite anao DJ mitana platine, donc tany jiaby zegny na ordinateur na ambanivolo na aia DJ fô mikoragna. Ke zahay zegny le raha tiako ampita hely amy raha karaha zegny, izy io boka marigny, hitanao zegny le exemple namiagna za tsy nahavitako nifamatra, za zay mba mahavita mifamaha-draha fa araiky ty tegna le nahazo ny marigny. Hiranao zio ozy aboakanao, hiranao aboakanao igny, igny koa volagniny tsy tian'ny DJ igny, aza magnantegna fa igny agnena amy tany iasany, zegny zegny ataony raha io. Nefa zegny tamy taloha antegna koa mandiniky zegny, le musicien aby mandeha magnano, ino agnaran'izy ty, magnano live e, magnano ino ô, reo zegny tamy fotoagnan'izy igny, hagnino? Mandô, ireo zegny tamy fotoagnan'igny tsy mandeha lavitra e, aligny andro. Ireo zegny tamy fotoagnan'igny, hiranao no tiandreo, tsisy hoe raha karakory fa radio mandeha, ah mandeha hiranao zegny amy radio, du coup zegny azonao mandeha ho azy zegny le hira. Fa tam'izay fotoagna zegny tsy agnavahagna hoe hiran'ny olo ty Zoky Love, hiran'ny olo ty Silo, hiran'olo ty Begina, hiran'olo ty Watsa Watsa, tsy nasiagna fagnavahanana magnan-jaigny zegny izy fô ah i raha ihano agny nagnaboaka hira vaovao fa regninao ma hiranany igny vaovao? Aminakahy mandiniky zegny za tsy tagnatin'le monden'olo taloha fa karaha zegny nataon'le raha ni-fonctionne vu que tsisy Facebook, tsisy YouTube, resaka ino ataondreo agnaran'ity? Ah nadignako, tsy haiko magnino arabo igny adignako fivolagnan'olo zegny. Fa resaka igny fô zegny bouche à oreille boka hozy ny vazaha fa le telefaonina arabo, ya voilà telefaonina arabo. Karaha igny zegny le mampandeha le hira tamy taloha, radio de telefaonina arabo. Ke nintsika zao zegny niôva monde hafa, nintsika zao zegny nanjary YouTube, Facebook, DJ, zay zegny mampandeha le hira. Nefa zegny nandatsaka publication za tamin'ny asafokomoaly, asanomoaly je sais plus hoe hiranao zegny koa tsy tian'ny DJ aza magnantegna fa hiranao handeha. Raha marigny zegny, io zegny anjaranareo DJ mi-varier hira alefa. Marigny fa olo amin'ny mondialisation-ntsika zao hoe tia raha bouge, bouge, move, igny zay raha tian'olo zio. Kanefa zegny koa artiste jiaby io andeha hagnano move be io, anankôry fiaignanantsika ty? Antsika zegny tsy mba hizaha ireo matoe aby io, antsika tsy mba hizaha ireo dadintsika aby io, dadilahintsika aby io mba mahay mitandregny hira, fa antsika zegny hagnano hira araiky mantsintsiny lalandava, kidotsy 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 kidotsy. Tsy artiste jiaby andeha hagnano zegny satria zegny zegny agnisan'ny commentaire nataon'ny DJ araiky tao hoe ah akôry ma ataonay hiran'ny sasany koa malemilemy be tsy possible andeha alefanay agnaty bar. Marigny, fa zo ndraiky misy slow zegny koa mahazo artiste araiky tiandreo, mandeha fô izy olona agnatin'ny boaty ary mangala partenaire anazy ireo en couple nandeha boaty igny mitsinjaka zo. Fa io zegny mi-base aminareo DJ. DJ fô ntsendriky volagniko. Mibaza aminareo zegny le raha. Voalohany, en tant que anao DJ ary, tsy public ambany ary micommande anao hoe hira karaha zegny alifasa, fa anao ary mihitsy ndrô mi-maitriser hoe: ah, telo slow nalefako igny e, telo zoky alefako zio e, telo salegy alefako magnaraka. Fa tsy olo avy ary za mila hira zegny hoe nagnefa marigny izy nidriky tao, je suis d'accord, magnefa izy, fa olo jiaby agnaty ao zegny tsy voatery mitady salegy igny koa, fa misy ny mitady le milamimilamy. Agnatin'ny olo maro igny zegny samby amy raha katiany. Zegny mahatonga le hoe artiste jiaby zegny tsy voatery ande hagnano hira godomo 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 io. Mahay dancehall olo jiaby io, fa olo tsy hagnano parce que nagnino? Efa misy araiky mpagnano izy ary, donc anao mizaha couleur hafa. Araiky igny zegny magnano salegy, izy io zegny misy olo, misy artiste, za hagnazava tsikelikely fô, misy artiste zegny izy tia hagnano dancehall fa izy tsy mahay karaha araiky fa pro mahay izy ary igny, donc izy midôko amin'ny raha magneva izy. Par exemple, izy mahay magnano begina, izy midôko amy begibeginanany io fo, fa akôron-draha io fo voavoagna hely, satria igny ny hainy, amin'igny izy tian'olo, igny atiavan'olo izy. Donc tsy possible zegny nalaza niany basesaka pepeky io olo jiaby ande hagnano zo, non, le mahay magnano fa le tsy mahay tsy magnano. Fa izy koa zegny anjary hoe asintaka hoe: ah, hiran'ity koa fa tsy mihetsiky ty, tsy ampagnanoviko ato e, zay zegny manjary le olo magnano hira malemy jiaby miara-maty misintaka ary, le magnano mihetsiky fogna velogno magnano igny. Zegny le hoe aza asiagna hoe ke: ah, ty hira mihetsiky ty fô ny mahazaka boaty, ty hira tsy mihetsiky ty io. Zegny mety variegna eo hira milamigny le supposons slow. Slow boka ataoko exemple marikitry igny boka hira milamigny hain'ny be sy ny maro. Slow mety mixegna, zegny mihitsy le maha DJ anareo. Slow igny zegny izy naboakan'ny artiste tary, slow araiky tandrignesan'olo jiaby amy lavaka tragnonany igny, fa io mety mixenao en tant que anao DJ, mixe mba somary miovomiovy, mibalôty hely izy agnatin'ny boaty ao, fa le tononkira tsy miôva. Ireo fa zatra mitandregny zegny slow andavaka tragnondreo igny avy ary raha io karaha nilantolanto vao maika milamigny amindreo. Fa io zegny miankina aminareo, fa aza atao hoe ke misy ny sasany anie DJ, bon, za tsy hanonona agnarana, maro bôka ny haiko le magnano azy. Misy ny sasany anao koa tsy araiky magnefagnefa izy isaka anao mahita izy igny hiranao tsara mandeha, hiranao tsy mandeha, fa isaka anao magnefa, isaka anao mahita izy igny zegny anao mandeha amy bar misy izy igny: ah, mon frère, omenao labiera raiky izy. Après 5 jours: ah, mon frère, amianao sesy izy. Ah, io hiranao mandeha, tsy mila matraquage karakory, fa hiranao mandeha lalandava, na manjary na tsy manjary, raha misy aby jiaby zegny. Manjary fiainana zegny lasa hoe tsy fiara-miasa, hoe tsy raha be, fa hoe hitanao zegny misy artiste miaraka hirandreo vita na tsy endriky miparitaka ireo, fa magnantony DJ: ty nouveauté-nakahy e, misy dikany le hoe zegny leranao mi-train igny na anao magnano tournée igny mba ampagninaovinao sofinin'olo hoe le raha zegny antony agnamezana izy igny anao, hoe beka zegny mba zahavany zegny hoe karakory ma mon frère ty io. Zegny tsy voatery misy DJ zao namanao be izy, aminakahy manokana namanao be, fa anao koa magnontany izy aminao ma misy hiranakahy karaha zegny, sakiny soit izy manana hiranao voena raiky fo agnatin'ny ordinateur anany, soit izy tsisy fô eky, nefa anareo ndraiky zegny la bandy anareo tous les jours azonao raha zegny. Raha misy donc le raha karaha zay zegny ivoagna le toetry magnano karaha zegny izy io zegny, na tsy alefanao isan'andro hiran'ny olo io, fa io koa anjaranazy malaza anie hira io malaza fo e, zegny ataon'izy io. Fa le hoe zegny le hoe tonga de hoe fixegna hoe: ah, magnano hira malemilemy, za tsy pour, satria tsy artiste jiaby zegny andeha hagnano kidongodongodongo. Olo jiaby mahay zo koa hagnano, fa misy zegny hoe ty magneva zah e, ity atiavan'olo zah e, igny zegny tanànao hoe ty mahazaha fô tsy hoe ke: eh, ino koa ma raha mamalagna izy io? Ah, izy io koa ny reggaeton e, magnano reggaeton edy ary tianareo zegny hagnano reggaeton artiste jiaby igny, satria i reggaeton io raha malaza. Nefa fa mivandravandra gauche à droite ambadika avrily feonao magnano reggaeton io parce que tsy lelanao. Anjary artiste zegny irabekin'igny fô tsy mba narô zegny tavandrainay zegny mba hampazatra sofinin'olo fa io alohan'ny olo mizatra hira io, anarô zegny tavandrainay voanalohany hampandeha le raha. Noho n'ino? Taloha hoà za teo ampodiko ndraiky, mandeha matraquage radio, mandeha nino, ia. Fa vahizo rango navian'ny Facebook, YouTube ty, mandrapahazo voa-maitriser karaha ataon'indrô andafy agny, mbala anarô zegny le espoiran'ny artisty jiaby hoe hampandeha rahandrô agnatin'ny boaty satria nagnino? Igny zegny olo mandeha migiagiaka amy bar, olo magnanognano événement: "Ah hiran-drô ma zegny e, tsara koa ny hiranany zegny e." Io zegny la première fois irô maregny izy io rô tsy direct ho fan-y, non, fa irô fô zegny mba nisy écoute hoe: "Ah hiran-drô ma zegny, hiranany vaovao donc zegny e." Mba miôva zegny sofin'olo fa tsy hira raiky kitrititritry kitritri igny fô zegny andeha ataon'ny artiste jiaby, tsy possible. Io tsy maintsy misy araiky ary spécialiténany hira milantolanto, araiky ato tsy maintsy spécial gitagitara fô aza asiagna fagnavakavahagna zegny igny fô alefasa hely ndraiky. Io tsy maha-perte, machine io tsy kajo mandefa raha io fa le tagnanarô mandefa izy zegny mila mahazo onony fa olo jiaby magnaboaka hira io zegny na ny madiniky na ny maventy, tanjogno araiky fo ho avy agnabo ary karaha zokibe jiaby nagnano izy io taloha tagny. Nefa zegny mba coup de pouce hely fo zegny raha angatahandreo madiniky voamôron-kira aby io hoe mba handeha hirandrô. Igny zegny koa donc anarô zegny mba fa nagnano ny efanarô fa nefa rô tsy nety nalaza, fa kabarin-janahary koa igny fa tsy anjaranany zegny le raha. Fa le hoe zegny asintaka mihitsy hoe fa ty tsy artiste maventy, ty artiste tsy hain'olo. Za misy malahelo za mahita hoe: azôvy koa ma igny e? Olo jiaby ty nandalo karaha irô volagninarô igny, avô na avy amy plasy misy zahay na avy amy plasy misy ery zokibe jôjôba azafady nanonona agnarana. Olo jiaby io zegny nandalo teo, avô navy tagny. Fa mahasamihafa izy zegny, olo taloha zegny mahay mifankatia olo, mahay mirabe tsy mifagnano hypocrite, magnano karaha zegny, zegny ataon'ny fiaignana. Za tsy mi-viser hoe particulièrement azôvy fa maro olo agnatin'ny raha zegny magnano raha zegny. Artiste jiaby hitanareo navy amy plafond tianareo admirenareo be magnena inefatra indimy intsôta agnatin'ny boaty io, nandady karaha irô madiniky aby ambany io irô navy amy plasindrô io. Fa nisy koa zegny le tosiky namiagna irô nampandeha irô navy agny. Fô nintsika tafara taty zegny nasiagna fagnavakavahagna fô kafa tsy olo malaza, zara raha misy agnatin'ny ordinateurnarô. Za magnano big up amy DJ na araiky na roe telo efatra rô misy agny maheran'ny bon Madagasikara tsy ataoko monde entier fa hoe zegny hira artiste io na tsy hainy na olo tsy hainy na olo bôka tsy hainao bôka aia fa hira io miaraka miboaka amy YouTube izy manana agnatin'ny ordinateurnany io na tsy alefany agnaty boaty. Big up, merci mon frère, zay volagna amiako izy. Satria nagnino? Tsy voatery hainao le artiste, tsy voatery camaradinao le artiste fa maha DJ anao, hiran'olo jiaby no voatery miboaka tokony misy agnatin'ny machininao. Le araiky nivolagniko teo igny zegny hoe le stylen'ny DJ araiky le hoe camarade camaron de tous les jours, pourtant anao magnontany hiranao na voina araiky tsisy agnaty ao. Igny fa kabaro hafa, fa toetra agnaran'igny satria nagnino izy tsy voatery faninao. Nareo mety camarade fa izy tsy voatery faninao. C'est la vie agnarana araiky igny. Fa kanefa zegny maha DJ zegny, hiran'olo jiaby na bôka atsimo na bôka aia na bôka aia ataovy agnatin'ny ordinateurnao fa io tsy ampoizinao misy olo bôka Toliara na avy niany na Diego eto, izy mandeha boaty: "Ah mon frère", hozy na amy bar ary, "anao ma tsisy hiran'i Rayan? Ha azôvy koa ma zegny anao tokony maingitra amin'igny satria nagnino anao DJ, nouveauté mihelagna jiaby zegny tokotry misy aminao, alohan'ny olo ivelany hagny mahay izy, anao ndraiky koa tsy nahay amin'igny, ah tsy haiko zegny mon frère e, ah zegny manoratra agnarananahy agnontania, azôvy agnarany, aleva note sorata, ah zegny ma misy artiste karaha zegny, ah mety mivôlagna le olo malaza aminay agny e, tsy hainarô aty, igny zegny anao mangala fa tsy hoe ke. Ah! Hira avy aminay aty fo tiako e, miala amizegny hira dance dance fo tiako e, ah hiran'ny Rayan io boka mampatôro e. Izy io na tsy alefanao isan'andro, ataovy agnatin'ny ordinateur anao, io tsy mamperte anao fa tsy ampoizinao olo andeha mitanjigna marefaka mare. Ka zegny ny hafatra ny amy DJ fô, zegny fô zegny le raha tiako ampita hely tamy publication-nakà igny. Fô kôfa DJ il faut assumer, fa musicien aby taloha tô nagnano io rô tsy magnavaka, hira igny koa fa regnindreo amy radio tiandreo, ah tsara zalahy hira zegny, rô fa mianatra, rô mande live rô fa mi-appliquer interprétation. Donc atsika zao io amy monde-n'ny DJ, DJ koa zegny magnano rôle-n'ny musicien aby igny. Hira koa fa miaraka miboaka, actualité nareo tokony fa mahazo. Fa aza miambigny olo igny fa alefasa koa ny hiranakahy karaha zegny. Ha izy igny koa ny tsisy aminakahy, tsy boîte de nuit jiaby ahitavanao wifi ande angalanao hira igny tampotampoko eo. Fa baraka ninao amin'igny e, ndrindrandrindra izy koa artiste avy amy tany misy anao. Igny no tegna mangala baraka aminazy. Artiste avy amy tany misy anao tsy anagnanao hira agnatin'ny ordinateur. Mon frère, baraka zegny. Koa anao boaka Diego, artiste agnontanian'olo anao boaka Toliara, mety mi-comprendre le olo fa ah tsy olo boaka amindreo ty raha zegny e, normal koa tsisy aminazy. Fa anao mipetraka Diego, artiste jiaby a Diego eto tsy hainao hazôvy, mila mangala renseignement fô ilaigna le raha. Lasa ngeza be anao ozy Gladys. Eh ouais, j'ai pris 2 kilos. Zahay naventy fô igny. Mais bon, akôry atao, fihinanan-kanigny fô ke. Vaky manta. Bon, de zay ny hafatra amin'ny havako DJ, tsy hoe tsy fitiavagna izy igny e, fô juste hafatra hely fo ampita, aboaka eo tsisy olo personnellement nikimbeko taminany igny fa hainareo zay mandeha studio ty maro koragna regninay, maro tantaran-draha regninay tagny ke raha karakaraha zegny ny raha nandalo tamin'ny namanay araiky tagny, ke anjarako zegny tsy hoe za farany mahay raha na mahasolo vavanay e, fa za fo zegny taitra hely lohanakahy za volaniko mba hivolagna, tsô fo ilay hitandregny mety mitandregny, lay te hanohy lay mahazatra izy mety manohy, fô izy igny zegny hafatra hely fo zegny tiako ampitaigna bôka aty, noho ny koragna regny mandehandeha agny hoe misy namagna artiste madiniky zegny mitady hevitry hiakaragna andalovany raha karaha zegny, ke tsara fo zegny antsika samby antsika mba mifampitsinjo, mba mahay miara-miasa, tsy mihafahafa, mifankatia, indrindra antsika samby tanàna araiky. C'est tout, zegny ny hafatra tiako ampitaigna igny ke bonne soirée, angatahana fa tsy hampameloko anareo DJ volagnanakahy igny fa juste hoe entre antsika samby antsika artiste ndraiky DJ. Voilà, bonne soirée, gros bisous aminareo jiaby.